Eto amin'ny arabe zany tsika izay namoahan'ny mpitondra fanjakana tamin'ny alalan'ny conseil des ministres nomaly fa io arabe zahoriana antsika io zany ho foanana na analana ny ampahany noho ny fanarenana nytia gymnase izay mitsangana ato aoriana antsika. Be dia be ny mametram-panontaniana amin'izao hoe mbola tanàna misy mpiahy ve mahajanga? Misy ny ministre coach, misy ve ny gouvernora, misy ve ny kômina, misy ireo olobe sojabe zany a miahy sy miaro ny tombontsoany vaoakany mahajanga. Zay no zavatra mampiahiahy anay a hatreto satria efa nisy ny sakana nataony vaoakany mahajanga ireo association, ireo ONG a mba tsy hisiany ambolehtra mitovy amin'izao. Matoa nisy ny fangatahana zany hoe ajanoninareo fangalana ny olalana io a de ho tombontso ambony ny vahoaka ny mahajanga rehetrarehetra satria io lalana io zany a no hany a déviation raha nijery tsara anareo teo, io no ialana amin'ny amboteage a zay misy a eto tapitanàna ny mahajanga. Raha ohatra ka hofoanana io lalana io a na hena io lalana io a mazava ho azy a hiteraka fitoanana goavana eto tapitanàna ny mahajanga. Be dia be ny hôpitaux manodidina eto, be dia be ihany koa ny ekôly a, ny presque 60% ny ekôly eto mahajanga dia manodidina ity toerana ity. Fa tombontsoan'iza marina no aorinao afara ao satria raha gymnase ihany no atao ao a malalaka io toerana io a ary taona ray dia efa mahavita azy. Matoa mihitatra amin'ny toerana izay tsy tokony anitara anazy zany io gymnase io a mazava ho azy a misy zavatra fempenina ao ary ny plan zay napetraka tao ny asorona. Zaho a ny terrain de foot a dia tsy maintsy angalana ny ampahany mba hahafahana mirealize n'le projet. Tampotampoka teo a ny asorona tamin'ny tennis ihany koa ny tokotaniny a fa anaovana gymnase ihany koa. Zaho a dia ny lalambe zany a no any asorana anaovana an'le gymnase ka raha ny zava-misy eo zany a tsy gymnase ihany no haorinao. Mazava zany a fa mbola mitovy amin'ny tamatavy a zany hoe hisy centre commercialy no tao ao, tsy zahay manakana centre commercialy fa tokony hijerenareo toeran-kafa. Ary raha misy ny centre commercialy zay tao ao aniza? Any commune ve? Ho any tanàna mahajanga ve? Sa ho an'olo-tokana? Ka manahy zahay sao lahy a misy zavatra hafahafa mila ho ataonareo? Fa raha ohatra ka izay zavatra mila kendrenareo zany a hanao ambolehtra haka an'io toerana io a afindra na omena olom-bitsa dia ady tsy mety vita izany satria azadinonareo mandalo nareo amin'ny fitondrana, rapitsonareo tsy eo amin'ny fitondrana. Fa ny ady izay fanaovantsika dia tsy maintsy mitohy, tsy maintsy miverina amin'ny kômina eo rehefa misy zavatra hafa ankoatran'ny fanarahana satria efa mahazatra zany manerana Madagasikara amin'izao a zavatra rehetrarehetra zany a avadika ho interen'olom-bitsy. Be dia be ny tsikerana menany Ravalomanana tamin'ny fotoanandrona ary zay anisany nanenje anazy tamin'ny deuxième tour a ka natonga tsy falany any Ravalomanana. Zao nefa mitovy ny zavatra misy ny filoham-pirenena tsy arenezam-peo. Matoa tsy arenezam-peo ny filoham-pirenena everinay ho complice amin'izao zavatra zao, tsy io ihany a fa ny aferan'ny vani petroly be milanga sy tsy miroro. Be dia be ny zavatra dia hitantsika retoreta resaka stady reto fa zavatra hita aloha dia misy zavatra tsy mazava ao ka zay zavatra tsy mazava zay zahay tsy hipetraka hanentana ny be sy ny maro hitaky a tsy angalana ny olalana io a fa tsika tokony hijery ny taranaka mandimby, hijery ny ampitso, ny manao lalana raha tsy vitanareo na emetra tsy vitanareo tapitanàna ny mahajanga, lalana ratsy rehetrarehetra tsy vitanareo manao azy a, ny lalana misy eo koa tadiavinareo hofanana. Raha ohatra ka misy zavatra ohatran'izao zany mazava ho azy a misy ny kolikoly na tianareo na tsy tianareo, aiza ny domaine tsy manome fanazavana amin'io, aiza ny aménagement du territoire tsy any feo amin'io a tsy miloabava, ny kômina efa nametraka fa tsy anome ny toerana io ary tsy anaiky ny angalana ny toerana io. Na dia efa nalefa ty ministre ny sport tamin'ny androny a Tinoka Roberto a sy ny mpandraharahamamy Ravatomanga efa tatia mahajanga ny fampiraharaha tamin'izareo a sy nahazo lembenana ny conseiller municipal ny mahajanga. Ka amin'izao fotoan'izao a miverina anareo satria ny président conseil migadra, ny conseiller rehetrarehetra amin'izao a manao fanadiadiana any ampaka dia nareo zany miroso a nanapaka conseil des ministres nomaly androany izy ireo zany a mandalo ampaka manao fanadiadiana. Anareo irery ve ty Madagasikara ty? Azavaonareo aminay satria efa ho raisinay fanaovana porti potany vaoka malagasy a zao zavatra ataonareo zao satria tsy miteny zahay. Everinareo rehefa tsy miteny zahay mankasitraka ny zavatra ataonareo
ataonareo ny fandravana tany, ataonareo ny fandravana harena, mipetraka fotsiny voka malagasy izay mieritreritra hoe azy ity firenena tia, nefa isika samy malagasy any koa ny fanambaka famitaka amin'ny toe-java raty. Ka izay zany no mahatonga any amin'ny teny eto hoe zahay tsy manaiky ary raisanay rehetrarehetra ho fandravana an'izao vakoka zao a mba ho tombontsoany tanànany Mahajanga. Fa rehefa vadika ho tombontsoany olotokana, zahay tsy maneky hatramin'ny farany. Fa zao no hitanareo amin'ny teny eto a, fa ho hitanareo ny hetsika rehetra izay ataonay. Ka manainga anareo tompony andraikitra rehetrarehetra ny governorat indrindraindrindra. Anao ministra Kaoatsy, zahay mitony tena lava anao mavita miaro an'ity tanàna ty. Nandalo ambany masonao ty zavatra tia, tsy naharerezam-peo anao, tsy eno anao, ary mbola hisy tahy koa saky teny hoe nenay na de ratsy. Non, zahay tsy miaraka amin'olona manao ratsy, fa ny tsara ihany no toananay hatramin'ny farany. Fa raha anareo zany tsy hitahy anay a amin'ny hetsika izay ataonay a, ho tsarain'ny tantara antsika rehetrarehetra. Ny conseiller hoy zaho efa nanao ny anjarany, tsy nanaiky hatramin'ny farany reo, fa ny solombavam-bahoaka tsy eno feo a, ny governorat tsy eno feo a, indrindraindrindra fa ministra Kaoatsy a mangina tanteraka. Raisinay fa tsikombakomba anareo zany a, fitsikombakomba miaraka amin'izao fanapaha-kevitra sadasada izay natao ankamehana ho entina andrebremena ny vahoaka malagasy, entina anambakana ny vahoaka ny Mahajanga, indrindraindrindra amin'izao zavatra izao. Satria io no toerana hany ahafahantsika mialam-boteazy eto a. Ka izay zany no heverinay fa mety a, fa zahay tsy maintsy mitaky hatramin'ny farany, fa ny tsirairay a samby ho tsarainy zavatra nataony.